Reo lehibe mba nantenaina no everiny ho fitaratra. Topy taribato filambaveny ataony tsy mba fianatra. Reo rehetra nandraindraina nandiso fanantenana. Indrisy tsy nandanjalanja fa nanararoatra fahefana. Hatramin'izay nininangina saingy feno loatra tia kapoaka. Reo vahoaka tsy miteny tsy hijanona homoana fandray andro bolitrotra. Ny hovokany samy mamina ka miangavy atanandroa ny fitiavatena ajanony. Tsinjovony ao afara fa satsamba ny anoloana nareo isanambara tonga ny atsaharo ny kolikoly. Nareo mpitandro filaminana ny olomelo kasaziny babony ratsy vitany. Ampanjakao ny famarinanao k'izay ny sesibola tsy ahitatsoka mahatonga antsika ho fatritrany. Polisy miaramila ary zandarima andraikitra ny fifamoivoizana eny anarabe. Aza manararoatra ireo mpamily no mijaly ny fiheveranay anareo hatramin'izay ny ekapanabe. Nareo miasa ao amin'ny lapa ny fitsarana efa nametrahana amin'ny fitokisana. Aza tsiny indrindra mba hampiaro ny lalàna fa tsy eo manakomena dia fototra ka ny olo-marina indray no andeha haringana. Mpitsara efa mivoady tsy ninina fa handositra lainky. Reo tsy nety vita aoka tsy ho ampina fa ho avadika amin'ny bainky. Nareo mpitsabo ny anteherana mba hanasitranao kijoro fa tsy izay matolotolotra ihany ny atao tsara karakara. Melona ny asanareo fa tsy sanatriko roe amono. Olona izy nasahirana tsy manan-kentina manefa ka aleo mba hifandanja. Ataovy mitovy ny fitsapona ny rehetra fa aza mijery izay saranka. Na mpampianatra na tompon'orinasa na mpanao politika ny antefana. Ankehitriny efa feno loatra mifatraka nefa nizaniza tsisy ray ambonin'ny lalàna. Na aiza le na hiditra birao na eny andalane maro loatra tsy voatonona. Ahitana tranga kolikoly isanandro lavizao ka tongava saina ny isambatan'olona. Misy milaza fa mahitahita tsy maty manota manao tsy mety saingo tiana fanina. Aleo atao angarahara ary kory anjopika mba hananana taranaka olombanina. Sika tanora no avy ny firenena ka andeha andraikindraikitra fa aza mena hena fa raha ny kolikoly no mitohy. Tsisy fampandrosoana fa vao mainty hitanindrazantsika hitotongana. Fitiavatena leo iny afohy fa tsiza fa isika ihany no ifitorany. Ny marina ny rariny sy nintsinao kitoetra fa hatsapatena ny zava-dehibe sy teny ilaina kanefa kosa lohan'ny rehetra tsirairay mihitsy no mila manova ny toe-tsaina. Mba fantatrao ve fa ny adalana nataona olon-tokana mahatonga ny firenena hitanina ny rambony? Mba fantatrao ve finivoly izay natolotra tsy ara-drarina tonga lava-pantrana lalina? Mandinika tonositsika miaverandro manalina. Miavery zotrany ambadika takonjavona. Kolikoly teny tsy fampiseho masoandro teny tena matsiravina. Tombotsoan'olombitsy nentina manimba amin'ny vahoaka manontolo. Tombotsoan'olombitsy ilay afisarotra vonoina kanefa tia mandoro. Fitiavakarena fitiavam-boninahitra ireo no mibahana ao an-tsainy maro ka manosika azy initsy afantatra. Initsy alala fa misy ana mitrongoahatra saingy izy tianambeka tsy matahotra ny poan zay varatra. Iza manao ny ataony dia madinika tsy manatsino mikokan-drano mangidy. Tohizany hatrany ny ratsy fanaony dia valala tsy mandadiavina mandotsy manatsafidy. Sarotry nona fa reo malagasy iray raha amin'ny tena sa mandrodareo ireo sotoavy nefa ny orona trinela. Sarotry nona nefa zava-misy. Kolikoly ve tsy atomboko tsy azo ekena.